Aonatin'ny lafin'ny ara-tsosialy indray kosa, nanapa-kevitra ny anampy ny fikambanana grandir ailleurs izay manampy ireo sahirana ramohy Jérôme sy Régis izay teratany frantsay tonga eto amintsika amin'ny fomba miavaka moa no entin'izy ireo hitondranana izay fanampiana izay ho an'ity fikambanana ity. Ndeha ho arahantsika avy hatrany ny andinindiny izay tanatin'ity fanadihadiana entin'ny Lova Ramanantsoa ity. Jérôme sy Régis no anaran'ireto teratany frantsay roa ireto. Ny mampiavaka azy roa lahy, ny fametrahana fanampy ny tety an'i Madagasikara amin'ny alalan'ny posiposy. Avy ny tety an'Toli ary hatra aty Antananarivo tokoa izy roa lahy ireto ho fanaovana asa soa, dia ny fitadiavana mpiara-piombonantoka anampy ireo namana izay mitazona fikambanana tsy miankina antsoina hoe grandir ailleurs, izay mikasa nangana fitoerana sosialy sy ara-kolontsaina ao Antsirabe. Tetikasa izay tombana no mitetina 5,000 euro eo eo. Rehefa avy maka aina enin'andro eto andrenivohitra Jérôme sy Régis, dia nilaza ny handeha hananga ho any avaratra any Atsiranana indray raha maromandra kokoa miaraka amin'ny hiposiposiny. Tsy nanafina ny hafaliany reto teratany frantsay roa reto amin'ny fandraisan'ny malagasy azy nandritra izay 20 andro nanatanterana ny diany avy antsimizay. Ny fikambanana tsy miankina grandir ailleurs izay miasa ao Antsirabe dia misahana olona sahirana eo amin'ny fiarahamonina. Efa namaly ny antsin'izy ireo ary nitondra ny fanohanany amin'ny fanatanterana ty tetikasa ity ny Fondation Telma.